de mbola faly tafa ho ana amintsika hatrany manaraka sy manjoiny tv madapoincom malucœur ela fa de madagasikara araka ny voatondro ny lalam-panorenana mandritra ny fivoriana ara-potoanan'ny parlementa rotonta dia misy fotoana izay tsy maintsy ihonany gouvernementa amin'ny solombavam-bahoaka ary amin'ilay olona ho an'ny antenimiera-pirenena dia nitanterana ny voalohany sy ny faharoan'ny volana jiona 17 lasa teo zany fotoana izay hitsaran'ny solombavam-bahoaka ny gouvernementa amin'ny asa vitany sy ny tsy vitany totosaina ny alatsinainy 18 jiona 17 ny fihaonana teo amin'ny gouvernementa sy ny antenimeran-doolona fotoana nanaovan'ny ministera tsirairay ny tatitry ny zava-bitany ary fotoana ihany koa ilazany ny zavatra tsy maintsy mbola ataony amin'ny manaraka naharitra adim-pamantaranandro maro dia maro moa ity fihaonana teo amin'ny gouvernementa sy ny loolona ity ary tonga avokoa ny ankamaroan'ireo olona nandritra ny fihaonana nisy teo amin'ny solombavam-bahoaka dia nafanafana ihany ny toetra rà satria nalaza tamin'izany ny fisian'ny fitsipaham-pitokisa nataon'ireo solombavam-bahoaka nisy avy eo ny feo nandeha fanomen'ny primatiora fiara tsy mahataodalana avokoa ireo solombavam-bahoaka ny konokono izany fitsipaham-pitokisana izany mbola haritra 30 andro eo moa ity fivoriana ara-potoanan'ny antenimiera rotonta ity ary mbola isy ny fiantsoan'ireo membra na manontolo ny governemanta mbola andrasana noho izany ny fivoaran'ny toetra raha